Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Misy iporeny madôly zay aleandrangà, Tanantsirabe Tamaga Majoenga, mpampianatra Betraikeva, Satrara, dokotera, professeur, magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny LEJT. Mousli Makingeri. Ankafizin'ny mousli eo am-panarahana ny LEJT. B-vitamine Suchkana Natural. Mousli. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre manolotra anao ny LEJT. La vache qui rit manolotra anao ny LEJT. La vache qui rit parce que c'est meilleur de rire. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Asabotsy 12 septembre 2024 mamarana ny herinandro isika manolotra ny araba tompoko lasy sy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Dreaming ho arahantsika avy hatrany ny lohatenin'ny vaovao ny songadina androany. Nodoran'ireo dahalo ny tanàna nandritra ny fanafiana nataon'izy ireo tao amin'ny fokontany Maro-Panahy Farafangana. Nisy ny naratra voatifitra ka nentina aingana tany amin'ny hopitaly. Tsy misy mividy ny lavanilina matoy hoy ny fiarahamonim-pirenena 5,000 ariary hatramin'ny 1,000 ariary no sahan'ireo mpividy nefa mamono antoka. Anomboka ny alatsinainy 4 oktobra izao ny taom-pianarana 2024 ho an'ny sekoly ambaratonga ambony. Ireo afa-panadinana baccalauréat amin'ny taona 2022 ihany aloha no mbola horaisina. Any Fianaratsoa nisy ny fionan'ireo syndikan'ny université sy ny solotenan'ny mpandraharahan'ny université ary ny ministra Pia taorian'ny etika izay niseho teny amin'ny université Nandrainjato. Andrasany indray izay ho toy ny toromarika sy ny paikady aroson'ny fitondram-panjakana hiatrehana ny Covid. Tsikaritra fa efa andro maromaro izay no tsy nisy antotanisa ny voaka mikasika ny falanaretina intsony. Ankoatran'ny trangam-piarahamonina tany Farafangana isany ho hitantsika ato anatin'ny lahiona koa ny vaovao momba ny tontolo iainana ary ny maresaka iraisam-pirenena any Algérie. Natsitika tamintsika teo fa nitrangana fanafian-dahalo ny maraina tany Farafangana fokontany Maro-Panahy nodoran'ireo dahalo ny tanàna hatramin'ny sekoly sy ny birao ny taletsekoly any an-toerana. Mahita ao avokoa ny antota taratasy rehetra tao amin'ilay sekoly sy ny fitaovan'ny mpianatra. Nisy ihany koa ny naratra voatifitra ka nentina aingana tany amin'ny hopitaly tany Farafangana. Nodoran'ny dahalo ny kilasy fianaran'ny ankizy sy biraon'ny talen'ny EPP tao amin'ny fokontany Maro-Panahy, komina Farafangana raha fanazavana. Maikilan'ny afo tao anaty biraon'ny tale avokoa ireo fitaovam-pianaran'ny mpianatra toy ny kit scolaire, ireo antota taratasin'ny mpianatra sy an'ny sekoly ary ireo boky isan-karazany. Nisy ny olona naratra voatifitra ka efa nentina teny amin'ny hopitaly ao Farafangana ihany. Vokatry izany, lasa nisitaka tsikelikely manantona andrevohitra faritra atsimo atsinanana ireo mponina tao aoriana nandoroan'ireo dahalo ny tanana misy azy ireo. Mandrahona mbola iverina mantsy ireo dahalo ka aleon'ireo mponina miala lavitry ny tanàna. Fahavelon-tariana ny mponina amin'ny fokontany ALPM na ampitan'ny lalamby primature mahazo arivo noho ny fanaparam-pahefana ataon'ny orinasa manamboatra ny lalamby izay mamakivaky ny tanin'izy ireo. Trano 12 tafo no voalaza fa oravana noho ny halatra refy ataon'ny orinasa io na dia efa manome ampahany betsaka amin'ny tany izay nohatsarian'izy ireo nandritra ny 5 taona mahery aza ny mponina.
miantso ny filoham-pirenena sy ny solombavam-bahoaka ary ny tompon'andraikitra mahefa izy ireo mba hidina ifotony sy amany olany toy izao ary izay fanambarana nataon'ny mponina eny an-toerana izay. Voalohany, miangavy sy mangataka ny filoha Andry Nirina Rajoelina mba ampijanona ireo mpanao fanampara-pahefana sy mpanitatra refy mba androdanana ny tanàna sy ny trano miisa 2.7 tafo eto Mahazoarivo. Tsy anaikatra amin'ny farany ny fandravan'ny Société Biodevra Vatomanga ny fonenanay na ino mpidona na ino mpianta. Ny fampiororona, ny fahatelo, fampiororona ny vahoaka izay efa mba nanome 7 metatra tamin'ny tany ho an'ny filoham-pirenena sy ny fampandrosoana. Indretsy bebe mitaraina aminao ny amin'ny tranonay izay tany izay nalain'ny olona. Efa nanome an'le 7 metatra izay dia mbola hakan'ray hono ny olona ka mitalao aminao izay président. Mba jereo manokana izay, jereo ny tranonay fa ho lain'ny olona ka hoaizanao le anay. Ka dia mitalao aminao izay amin'ity androany ity mba jereo manokana président. Tena mangetahetanao bebe, tena mangetahetany andraisanao andraikitra ny fiainan'ny ity tany ity izay, jereo manokana. Nampidirina amponja Vonjomaika kosa ny folo tamin'ireo olona 12 natolotra ny fitsarana noho izy ireo voaroroy tamin'ny doro-tanety ny tranga tao Marohogo andro vitsivitsy izay. Milaza ny tsilefitra ny ministera Pia sy ny mpitandro ny filaminana amin'ireo izay mini manimba ny tontolo iainana. Mitohatra ny kosa ny fanentanana ny olom-pirenena mba hosa mitoroka sy ampiatra ilay campagne de zéro tolérance. Mankasitraka ny ministeran'ny fitsarana, ny mpampanohy lalànao Mahajanga, ny zandarmaria-pirenena ary ny polisy-pirenena fa tena miatra ny tolérance zéro ho an'ireo izay manimba ny tontolo iainana. Ny songadiny ho afatrio tamin'ny ranty navoaka ny ministera ny tontolo iainana atao amin'ny pejy Facebookiny. Sady nampafantatra fa nampidirina amponja Vonjomaika ny olona 10 tamin'ireo 12 natolotra ny fitsarana noho izy ireo voaroroy tamin'ny fandoroana ny Tanjanakazo tao Marohogo Mahajanga. Raha tsy aivina, andro vitsivitsy lasa izay, nisy nandoro ny toeram-pambolekazo rehetra manodidina ny Marohogo sy Ankorefo, distrika ny Mahajanga faharoa, manaraka ny lalam-pirenena faha-efatra. Fotoana vitsy taorian'ny namay ny valan-javaboary Nagarafantsika. Milaza ny tsilefitra ny ministera Pia sy ny mpitandro ny filaminana amin'ireo izay mini manimba ny tontolo iainana, indrindra fa mandoro tanety. Ary tafiditra ao anaty politika ny ministera ny tontolo iainana ny fanafaizana ireo izay tratra mini mandika lalàna. Mitohy andanin'izay ny fanentanana ny olom-pirenena, hosa, mitoroka sy ampiatra ilay campagne tolérance zéro amin'ireo izay mbola manimba ny tontolo iainana. Lafim-baovao hafa kosa indray tsy mahaleo ny sara ny vidin'ny lavanilina amin'izao fotoana hoy ireo mpandraharaha. Tsy misy mividy ny lavanilina matoy hoy ny fiarahamonim-pirenena, 5,000 ariary hatramin'ny 2 hetsy ariary no sahan'ireo mpividy nefa mamono antoka. Olana ihany koa ny tsy fampin'ny fikarohana anavotana ny lavanilina amin'ny aretina. Manjaka ny tsy fandriam-pahalemana manao antsoava amin'ny fitondram-panjakana ireo mpiantsehatra mitatitra ny vaovao feno ajariana sy Stefan Rakotomalala. Miantefa mivantana amin'ny ministeran'ny varotra sy indostria ny antso ataon'ireo mpandraran'ny lavanilina avy amin'ny faritra Sava sy Analanjirofo, mangataka ny anafoanana ny prix référentiel ny mpamboly, tsy mitsahatra mitotongana ny vidin'ny lavanilina hoy ny fitarenana, tsy misy mividy ny lavanilina matoy raha ny fanazavana. Midina ambany prix ny vanilina totoato. Ezaka zany ny olona mankatapeo manao interpellation partout fa hatreto mitohy ny fitotongana ny vidin'ny vanilina. Amin'izao tsika miteny izao zany a dia tsisy mividy ny vanilina masaka. Raha misy dia 100,000 ariary, 50,000 ariary. Nefa ny vanilina masaka 1 kilo zany dia farafahakely vanilina manta 10 kilo no azahoana azy.
tokony afindra any amin'ny faritra ny fikerakirana ny taratasy mikasika ny lavanila ho iantrany ny fiarahamonim-pirenena tsy eo amin'ny lafiny ara-taratasy ihany fa tokony anokanana fanjakana vola ny fampiroboroboana ny fikarohana amin'ny sehatry ny lavanila zary lasa marefo sy tsy hita soritra ankehitriny raha ny fanazavana. Setra fikarohana izay mamely lavania aretina maro samihafa. Ny vahaolona mahitanay koa zegny ny fametrahana zegny ny centre de recherche agny amin'ny tany misy lavania tsarekarekany indrindra fô amin'ny fanohizana mitetika efa mandeha ao an-tala amin'ny laboratoire mba ahafahantsika zegny mamantitra ny aretina lavania satria zegny ny olona misy amin'ny vola lavania zegny marobe ny arety ao misy kakamena aloha ao misy be courant taloha zegny lavania madimy misy telo taogno fô amin'ny milainantsika kely zegny farana tapitra zegny 10 taogno zegny. Io koa zegny fandrepalema tegna lay mampikorontana ny fiarahamonina amin'ny any izy ka tsy misy fisaraha-bahoaka matetika zegny zay zegny olona be ateka lavanila zegny. Manambara eto solotena ny tantsasy mpandraharaha amin'ny lavanila ireto fa tsy ampy ny teti-bola natokana anakaramana ireo andry masom-pokon'olona misana ny fandriam-pahalemana tokony ho voafehy izany raha ampitosika avy amin'ny fanjakana ny commune sy ny faritra mpamokatra lavanila. Il a régné sur l'Algérie pendant 20 ans. Hatraminy natapaka lalandra azy ka nahatonga azy tsy maintsy nandeha fauteuil roulant nahazo vanina ny tsao momba ny Abdelaziz Bouteflika sy ny fahasalamany 5 mezaka miseho imasom-bahoaka hatrany izy ho fandosoana ilay tsao. Tamin'ity kosa nefa nambara amin'ny fomba ofisialy fa notomandry ny filoham-pireneny Algérie teo aloha. 420 taona izy izao nindaosy ny fahafatesana izao. Nanamarika ny Bouteflika Abdelaziz ny nitondrany any Algérie nandritra ny 20 taona nanomboka ny taona 1970 hatramin'ny taona 1972 taorian'ny hetsi-bahoaka manohitra ny fikasany hifikitra ny fitondrana. Nanomboka teo nijanony rery tao amin'ny trano nanaraha-maso ny fahasalamany tao Zeralda andrefan'ny Algérie Abdelaziz Bouteflika. Ireo olona akaiky azy kosa enjen'ny fitsarana noho ny resaka kolikoly. Ho tanterana ny alahady 17 septambra ny fandefenana ity filoham-pireneny Algérie ity. Nanapa-kevitra kosa ny fitondrana any an-toerana fa anatanteraka fisaonam-pirenena mandritra ny 3 andro. Isan'ny ho hitantsika tao anatin'ny actu ny vaovao mikasika ny fampianarana indrindra eny amin'ny sekoly ambaratonga ambony. Anomboka ny alatsinainy 4 oktobra izao ny taom-pianarana 24 raika amin'ny 24 ho an'ny université sy ny IST rehetra manerana ny nosy. Ireo afa-panadinana baccalauréat tamin'ny taona 24 ihany no mbola horaisina fa mbola miandry ny taona ho avy ireo vao afaka baccalauréat teo antony vokatry ny valanaretina Covid. Isan'ireo tapaka nandritra ny coprise na ny fivorian'ireo filohan'ny université sy IST no tanterahana omaly izany. Mitatitra ny vaovao Andry Lalain'Andriamasy sy misy Rasafinjatovo. Notapahany coprise nafika ao nandohan'ireo filoha sy rektoran'ny université sy sampampianarana ambony toy ny IST manerana ny nosy izay nitanterahana omaly teny an-trano be ministera amin'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansy fa ao amin'ny 4 oktobra avy izao ny fidirana ho an'ny université sy ny IST rehetra manerana Madagasikara. Ny 20 oktobra kosa ny fanombohana ofisialy ny taom-pianarana 20 sy 20 izay atao amin'ny fianaran-tsoa. Ireo mpianatra afa-panadinana baccalauréat tamin'ny taona 20 no raisina amin'izany fa mbola miandry amin'ny taona ho avy ireo vao afaka baccalauréat teo. Notapahany coprise koa ny tety andro ho amin'ny fifidianana ireo filoha université sy lehibe ny sampam-pianarana izay sedry izany amin'ity taom-pianarana ity. Tapaka fa amin'ny 10 volana janoary 2022 ka hatramin'ny 12 volana marsa 2022 no anatotosana ny fifidianana ho an'ny filohan'ny université ary ireo lehibe ny sampam-pampianarana rehetra izay tokony handalo fifidianana izany manerana ny nosy. Ankoatr'ireo dia nampahafantarana nandritry ny coprise ireo volavolan-dalana roa dia ny makasika ireo sady tamin'ny fempampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra ary mikasika ny fizakanteny université sy ireo sampa ministera amin'ny fampianarana ambony
toro fobe fikaroana sy ny siantemady makasikasika ny fiainan'ny mpampianatra no tao anatin'io proposition de loi voalohany io ary rehefa lany somatsara izany ankehitriny mamita kosa ny atota taratasy rehetra izay mifanaraka amin'izay sy ny texte réglementaire izay miaraka aminy moa fa kosa ny makasika n'ilay fizakan-tenany université dia mbola miandry ny fandalovany eo amin'ny antenimeran-doolona indray moa amin'ny zay session manaraka eo ahafahana bandinika sy mandany azy indray nodinina sy nampafantarina nandritran'ny copres koa ny makasika ireo vatsom-pianarana sy karaha mampandrara université miampy ireo karaha mampampianatra amin'ireo ora fanampiny ary ny vacation nandritran'ny fanadinina baccalauréat faranteo atao reny etsika nataon'ny mpandrarany université Andrainjato Fianarantsoa dia nisy ny fionan'ireo syndikany université sy ny solotenany mpandrarany université ary ny ministra Pia ho famahana ny fitakiana ny indemnité de technicité ho an'ireo mpandrara tsy nisy akory ny lalàna sy ny fampiarana namoan'io indemnité io fanezahan'ny mpitantana ny université naloha hatramin'izay zany raha ny fanazavana miandry ny fivoahan'ny didim-panjakana avy amin'ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola kosa ny lalàna izay ahafahana mandoa ny indemnité de technicité mitondra ny fanampam-baovao mikasika izay tsy oreny manivizan sy totarahajarinjato nisy ny fionan'ny solotenany mpandrara sy ny université rehetra manerana ny nosy sy ny ministra tao arin'ny hetsika fitakiana ny indemnité de technicité tany Fianarantsoa Omaly nanamafy ny ministra fa tsy nisy ny lalàna sy ny fampiarana namoana io indemnité de technicité io nanomboka ny taona 3 ka hatramin'ny 24 raha mifanazavana ny filohan'ny université isaky ny faritra tsirairay avy no niezaka namany olana nisy hatramin'izay mahakasika io indemnité de technicité io tondram-panjakana ankehitriny amin'ny famerenana amin'ny fanaran-dalàna amin'ny fitantanam-bolam-panjakana sy ny famoaham-bolam-panjakana dia manao ny fikirakirana ny famolavolana ny décret moa makasika ny fahafahana mamoaka n'izay indemnité de technicité izay mamerina azy amin'ny laony moa zany raha nisy ny fahatapahana izay teo anivon'ny contrôle financier moa tamin'izay 2018 izay anelanelan'iny efa dia niezaka ny présidencen'ny université tsirairay nanao an'ilay fandoavana n'ilay indemnité de technicité rehefa tapaka tany amin'ny contrôle financier ilay izy efa tapaka nandritra ny filakevitry ny gouvernement tany 20 jolay lasa teo ny didim-panjakana famerenana amin'ny laony ny indemnité de technicité izay tapaka teo aloha tanjon'ny fanjakana ny mamerina amin'ny ara-dalàna ny fivoahan'ny volam-panjakana raha mifanazavana ny didim-panjakana no manolotra sy manome ny indemnité de technicité raha mifanazavana izany hoe miandry didim-panjakana avoka ministera ny toe-karena sy fitantanam-bola mba ahafana mandoa ny indemnité de technicité ho iatrany ny ministra ho fampianarana ambosy sy ho fikarohana siansa ankehitriny dia vita ihany koa ny famolavolana ny décret moa zany izay tsy décret vaovao akory fa décret famerenana fotsiny an'ireo indemnité de technicité izay tapaka teo io averina amin'ny laony araky ny fanapa-kevitry ny filan-kevitry ny gouvernement dia miandry ny fivoahan'izay décret zay moa zany sisa dia miroso amin'ny fanaran-dalàna amin'ny fandoavana azy ny eo anivon'ny ministèren'ny économie et finance ny fitondram-panjakana amin'izao no miezaka mamerina amin'ny ara-dalàna ho famahana ny olonan'ireo mpandrara eny anivon'ny université ny anafoana ny fiparitahan'ny tay eny anivon'ny fokotany indrindra ireo faritra iva isan'ny tanjona apetraka io hoy ny CUA fanambiany koa ny ampidirana amin'ny sehatra ara-dalàna ny olona misana izay asa izay antony nanomezana fiofanana azy ireo nandritra ny efatrandro samba ny teto Antananarivo renivohitra vao nisy ny famolavolana ho matianina ny vitangeur ka ananan'izy ireo karatra manokana momby izay asa mikasika ny fakana diky eny amin'ny fokotany izay fanamby apetraka ny ampidirana amin'ny sehatra ara-dalàna ireo vitangeur na olona misehatra amin'ny fanadiovana kabone misana manokana ny fakana ny diky eny an-tokantrano sy mitatitra izany amin'ny toerana natao hitantanana ireny maloto ireny nisy ny fampiofanana no karakarain'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny Watered ho an'ireo vitangeur nandritra ny efatrandro
Ny 7 eo izy ireo no nanatrika izany avy any anivon'ny fokontany 10 any boriboritany voalohany sy faharoa. Tanjon'ny fampiofanana ny anafoana ny fiparitahan'ny tay eny anivon'ny fokontany indrindra ireo faritra iva. Arak'izany ampidirina ho singa iray ao anatin'ny RF2 ireo vidangeur pakadiky eny amin'ny fokontany. Mba hanatanteran'izy ireo ny asany kosa isy ny fanomezana fitaovana toy ny epi. Raha antsika malala zany fa reo raha ataontsika hoe sehatra atao anatin'izany izy tsy fantany hoe inona moa zany tena hoe inona ny tokony lalàna ive azy zany hoe ho ampifantarina azy amin'izay zany hoe asa ohatra ny asa rehetra izy io fa rehefa miditra ao anatin'ilay sehatra ny ara-dalàna nareo manana an'ilay fitaovana nareo dia ataona hoe azo atao hoe ara-dalàna amin'izay ary ny tanjona amin'izay dia tsotra ihany ho adio tanàna. Mariana fa ny Royaume de Norvège no mamatsy volana izao tetika azy izao izay tantany ny UNICEF. Samba ny teto Antananarivo renivohitra no nisy ny fampidirana amin'ny sehatra ara-dalàna ny vidangeur ka nanan'izy ireo karatra matianina amin'ny asasahany momba ny fakanadiky eny an-tokantrano. Ezahana ho amafisina daholo ny traikefan'ireo vidangeur manerana ny 20 fokontany eto Antananarivo renivohitra ary ovatsiana fitaovana avokoa izy ireo raha nambaran'ny talen'ny rano fandiovana sy fidiovana eo anivon'ny CUA. Herinandro mahery taorian'ny nivoan'ny tantara mahavoasaringotra azy sy ny ministry ny serasera mivady izay vao nilobava niseho ampahabe-maso tamin'ny tambazotra an-tserasera Facebook misy Esaida ambarany fa nisafidiny anginy izy manoloana ny toetra raha misy izay sokajiana ho tabataba sy savorovoro feno-tsao tsy mpanakanton'ny korotana hoy ny teniny tao anatin'ny fampitam-baovao izay tsy nanisy resaka akory ny mikasika io raharaha io mifantoka amin'ny famolavolana ny rakikirany koa sy misy Esaida araky ny fanazavana nomeny ihany. Mitatitra izany amintsika feno ajariana sy Stefan Rakoto Malala. Tsy nisy eo ampahabe-maso nanao fanambarana mihitsy misy Esaida raha tsy omaly zoma 17 septambra 2024. Herinandro mahery taoriany nahafantarana fa nisy nikasa amony teny Ambatobe. Tifitra Kalaknikova no saika navoazy raha ny vaovao niparitaka. Ambarany arato anatin'ny fanambarana ity izay mivaky toy izao fa nisafidiny fahanginana elaela satria tokoa raha ao anatin'ny tabataba sy savorovoro feno-tsao miparitaka dia ho sahirana ianareo hifantoka amin'izay holazaiko ary indrindra tsy ho ianareo intsony ny manavaka ny vaovao marina sy diso. Manome sehatra ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina sy ny vadiny ary misy Esaida ny raharaha mahavoasaringotra azy. Miafara amin'ny fitorian'io ministry io gazety Ansoratra iray. Miparitaka anaty tambazotra an-tserasera ny fanionkevitry ny be sy ny maro mpanara-baovao mampiasa hira sy sarin'ireo olona voatondro ireo izay nasian'ny misy Esaida teny ankoa tao anatin'ny fanambarany. Tsy mpanakanton'ny korontanao, tsy mpanakanto atao fitaovana hoentina anaratsiana olona, tsy mpanakanto mitady buzz ao hoentina anampiana laza ny tenako. Tsy nanamarina ny tena ny raha tena nisy na tsy ny fiarahany tamin'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina araka ny vaovao miely i misy Esaida tao anatin'ity fanambarana ity. Mitoetra ny fiarahantsika eto amin'ny logité andro maromaro izay no tsy nisy antotanisa nivoaka mikasika ny valanaretina Covid. Tsy fantatra intsony na efa foana na tsy ny coronavirus. Ireo fepetra mikasika ny ady amin'izay valanaretina izay azy tsy nisy afa-tsy ny fanafoanana ny amiana ara-pahasalamana tamin'ny tapabolana lasa. Andrasana indray arak'izany izay ho toyiny ho arantsika ny famakafakana hoentin'ny Andry Lalain'Andriamasy Misara Zafinjatovo. Tsy nisy afa-tsy didim-panjakana no raisina tamin'ny filan-kevitry ministra izay nanafoana ny amiana ara-pahasalamana sisa tamin'ny tapabolana lasa. Tsy nisy tavatava tamin'ny vahoaka ary tsy nisy fanazavana makasika izany. Sanganena ny sasany raha toka nahazo aina ireo efa tsy nanaraka sy tsy nanaja intsony ireo fampiarasakana ara-pahasalamana. Ny alatsaina lasa teo koa no nisy nitatitra farany mikasika fivoarana valanaretina Covid teto amintsika. Tatitra ao amin'ny farany herinandro 1 sy 12 septambra. Tsy aintsony zany na efa tsy misy intsony coronavirus na mbola misy ihany. Ny fanaovana aro-vavaorona sisa no mbola be mpanao izay maro mangataka ny tsy anaovana izany intsony. Manetitika maro ny fanontaniana raha isy resaka na tafatafa na fapetra raisina manoloana ny ady amin'ny Covid amin'ity farany herinandro ity. Manam-piandry izany dia mizotra tony tsy misy aretina intsony ny andavanandro. Ny sistan sisa ny tsy mbola misokatra izay fanambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny diany tany Frantsa farany teo
fa vinavinaina isokatra amin'ny fiandohany volana oktobra izao. Efa misy raha teo sady natetitetika izay ny fivoriana ao ministera sy ireo rehetra voakasika io fepetra famoahana ny sistany Madagasikara io. Fandrakofana alan'ny Madagasikara io no tanjon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavy karazan-kazo iray entina manarina ny toe-karena maitso ny volobe, mandray anjara amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro izy ary mahasolo ireo hazo lehibe sy mbaina atao fanaka sy arina fandrehatra. Andro iraisam-pirenena ho an'ny volobe na ny bambo ny 17 septambra ary mankalaza izany Madagasikara ny zoma 17 septambra araky ny vaovao tanteriny Fenoantsariana sy Stefan Rakotomalala. Tsy tokony hosakana amin'ny fampandrosoana ny hetsika fiarovana ny tontolo iainana hoy ny tale jeneral'ny fandrosoana lovainjavy eo anivon'ny ministera misahana izany. Tanjon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavy ny andrakotra ala ny Madagasikara. Azo ataony misoroka ny fandripahana ala amin'ny fampiroboroboana ny fambolena ny volobe izay sy ampiariana mahavelona raha ny fanazavana. Fanatsarana vatom-piainan'ny olona tena ho asongadana. Raha tanjana fofofotsiny dia hoe bambo io rehefa avy eo hiteraka asa inavy ireo mety hoe asa ho aterana na ny fanamboarana trano na mihaingo trano rehetrarehetra ataontsika hoe fanamboarana fanaka, fanamboarana kilalao koa moa ary zany hitantsika teo tamin'ny famparatiana maromaro vitsivitsy. Ao koa ny fanamboarana arina fandrehatra satria ny politika mpanjakana amin'izao moa zany dia tena indrindra tarihan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavy dia ny hoe ampiena izay hoe fampiasana ny arina fandrehatra dia tena manimba ny ala izay. Nefa ao koa indrindrandrindra ilay fanaovana io no mampalaza antsika eto Madagasikara dia asa tanana na le hoe ao anatin'ny hoe artisanat. Manana volobe 70 karazany Madagasikara, eto ihany no ahitana ny karazany 530 amin'ireo. Ny faritra mando any amin'ny faritra Atsinana no ahitana azy. Tamin'ny taona 2004 ny trao-mpiambana ao amin'ny Inbar na ny International Bamboo and Return Organisation ny Madagasikara, ahitana firenena 770. Mandray anjara lehibe amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny volobe raha ny fanazavana hatrany. Tsika Madagasikara zany manana ny engagement tsika koa anatina resaka ady amin'ny fiovan'ny toetrandro io. Nefa fantatsika tsara fa ny bambo dia anisany koa fanohatra anankiray zany amin'ny fisotomana ny entona carbone zany manana ny kapasité de séquestration carbone anisany ambony ny bambo. Ny datin'ny 12 septambra no voatondro andro iraisam-pirenena ho an'ny volobe na ny bambo. Nataony zoma 17 septambra ny fankalazana izany teto Madagasikara. Fikambanana anjato no nandray anjara tamin'ny andro eran-tany ho an'ny fanadiovana na ny World Clean Day androany. Isan'ny notsidihan'ny Andry Lailan'Andriamasy Tota Ratsarinjato ny teny Ankatso 2 nazavain'ny sekretera jeneral ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavy ny voka-dratsy ateraky ny fako plastika sy ny sosikevitra ialana amin'izany. 100 taona ka hatramin'ny 10 taona voalevina tanteraka ny plastika iray amin'ireo fako manimba sy misy fiantraikany ratsy amin'ny fiainanjanak'olombelona sy ny tontolo iainana. Tsaro fantatra ny mety ho lalan'izy ireny sy ny voka-dratsy aterany. Ny plastika sy ny fako iray manontolo dia mitarika ny ataontsika hoe entona mangeja fananana gaz à effet de serre sy gaz carbonika na izy mitambombona zany na izy dorana dia izay mahatonga ny fiovaovan'ny toetrandro mitarika hafanana sy ataontsika hoe orana be mitranga ireny. Zay ny ray fa ao anatin'izay ihany koa dia hoe mitondra aretina amin'ny fitaovam-pisefoana maladie pulmonaire ary ny 3 isanjato ny fahafatesana ankehitriny dia avy amin'izay maladie pulmonaire izay ary anisany mitarika an'izay ny fako miparitaka ary farany ary tena zavatra tena mampatahotra indrindra amin'izao fotoana izao dia ny hoe fisiana nanoplastika na potika plastika tena farak'izay majinika izay any anaty chaîne alimentaire any efa tonga any anaty sakafontsika any izay plastika majinika izay ary miteraka aretina maro isan-karazany anisan'izay ny cancer. Maro mpampiasa nefa ireo plastika raha tsy laza afa-tsy arona fotsiny azy. Azo ataony misoroka amin'ny fiparitahan'ireny fako plastika ireny amin'ny fiainana andavanandro. Ny voalohany aloha mahakasika ny fako dia ny hoe ahena aloha ny fampiasana fako ary miezaka mampiasa zavatra tsy ampiasaina indray fotsiny, tsy hoe vao ampiasaina dia ariana fa zavatra afaka averimberina ampiasaina izany ary izay zany dia mampiena ny fako. Eo ihany koa ny fomba fiaina
izay tokony hoe mode de consommation tokony ahena le consommation zay tena lany ihany no vidina fa misy amintsika mividy miantsena ohatra hoe mividy sachetsika miantsena ao anatin'ny tapakandro iray mividy sachet anankidimy enina folo zay zavatra izay anisany hoe mitarika be ihany koa fiakaran'ny fako fa ankoatran'izay hoe rehefa tsy mandoto dia manadio dia eo ihany koa zay tena hoe fanadiovana izay ary anetsehana ny rehetrarehetra indrindra moa ny tanora izay antoka ny hoavy ary afaka manova an'izay hoe fomba fiaina fomba fiasa ho an'ny tanjanaka izay. Isan-taona dia manokana andro iray anadiovana izao tontolo izao All Green Day. Fikambanana anjato nidina an-tsehatra nadiona nerana ny nosy androany. Isan'ireny Tety Ankatso 2 izay nanehoana ity vokatra vaovao natao anangonana plastika sy tavoahangy plastika izay afaka ahodina ho zavatra ampiasaina ity. Fa lafim-baovao hafa kosa indray manodidina ny 700 hatramin'ny 700 ny voafonja zakan'ilay fotodrafitrasa vaovao any Mercé Tosika no kendreny anaraka ny fenitra sy manaja ny zoma olona ny toerana na dia nisy aza ny ezaka nataon'ny fitsarana tamin'ny fanalefahan-tsazy ho fanenana ny isan'ireo voafonja dia efa mihoatra ny 300 isan-jato ny tany voafonja any Tanimora sy Tsiafa raha ny antotanisa voray. Manana fiarovana manokana ary natao an'ireo navita eloka be vava na ireo sokajiana ho dangereux ity fonja vaovao eto Mercé Tosika ity. Manodidina ny 700 hatramin'ny 700 ny voafonja zakan'ilay fotodrafitrasa. Ahitana efitrano misa 40 ary kendrena manaja ny zoma olona satria mazava sy azon-drivotra. Mazaka olona 30 hatramin'ny 50 eo ny efitra iray. Resy lahatra ny tenako fa tsy maintsy ary tokony hafanganina ny fanatanterahana ny vina sy mipaikady napetraka ho fanatsarana ny tontolon'ny fonja eto Madagasikara sy ny fandraisana ny fepetra anamafisana ny zoan'olombelona eto Madagasikara. Ary ny fametrahana fonja vaovao tsara ampina sy manara-penitra ny fiarovana ireo fonja ary ny fanavoasana eo amin'ny fomba fitantanana ny fandrarana ny fonja dia tafiditra tanteraka ao anatin'ny paikady izay tsy velirano izay napetratsika. Mety misy indray zao miteny tsy manontany any ho any hoe inona no ilaina fonja vaovao, inona no anamboarana fonja vaovao. Sao fanontaniana tokony hapetraka indray ary ve zany fa tsy sa avela amin'izao zany ilay tontolon'ny fonja avela ho feno, avela ho vaky, tsy hanamboatra zany tsika, tsy hanaja ny zon'olombelona. Ny mpitondra anareo ankehitriny dia mitsinjo lavitra, manana vina ary indrindra mitsinjo ny olona rehetrarehetra. Tamin'ny 770 izany hoe 170 taona lasa izay no nisy fanorenana fonja lehibe farany teto amintsika. Ary raha tokony ho arivo sy iray alina ny fetran'ny olona zakan'ny fonja manerana ny nosy, ankehitriny mihoatra ny 7,2 alina ny isan'ny voafonja. Na dia nisy aza ny ezaka nataon'ny fitsarana tamin'ny fanalefahan-tsazy ho fanenana ny isan'ireo voafonja. Efa mihoatra ny 300 isan-jato ny tany voafonja ny Tanimora sy Tsiafa. Tsy mbola mahasana ny isan'ny voafonja ihany koa ny isan'ny mpandrarahany fonja. Raha tokony misana voafonja miisa 5 ny mpandraraha iray araka ny antotanisa voaray hatrany. Anavaotsika any fomba fitantanana ny fonja ary anitsy an'ireo olona rehetrarehetra izay diso lalana. Noho izany dia ametraka indray tsika ny camp pénal izay ataotsika mba ampianarana ireo voafonja, ampianarana ny asa sy ny fahaiza-manao amin'ny sehatry ny fambolena ohatra. Zany hoe zay zavatra ilain'ny olona amin'ny voafonja zao tsika mividy mangahazo, mividy katsaka ho an'ny voafonja. Fa ireo gadra dia alao ampianarintsika mamboly, apetratsika ireny bracelet électronique ireny. Zany hoe tsy afaka mivoaka amina faritra périmètre anankiray fa dia miasa mamboly isan'andro isan'andro. Tsy manaraka ny fenitra iraisam-pirenena avokoa ny fonja eto Madagasikara satria tsy natao ametrahana voafonja ny maro amin'izy ireny fa nanatobiana ireo olona ondrana amidy tamin'ny fanadevozana fony fahampanjaka hoy ny fanazavany minisitry ny fitsarana. Na izany aza kendrena hitondra vahaolana ny fanamboarana ity fonja vaovao ity
ary tafiditra ao anatin'ny fanatanterahana ny velarano voalohany mikasika ny fametrahana fandriampahalemana sy filaminana. Mialohan'ny isarahantsika andao fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro amin'ny rampitso alahady 7 septambra 2024. Atombontsika ny amin'ny tapany avaratry ny nosy tahaka ny mahazatra izay vinavina ny mety ho toetry ny andro izay ifandiminy rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana ahitana rotsakorana kosa ny faritry Sava eo anelanelan'ny 30 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Ifandiminy rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Betsiboka sy Sofia tahak'izay ihany koa ny faritry Boeny sy Melaky 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 13 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ahitana rotsakorana ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo Rampitso, maloka kosa ny andro ho an'ny faritra Aloatra Mangoro 15 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary 14 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Samy ifandiminy rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Vakinankaratra sy Analamanga tahak'izay ihany koa ny faritry Bongolava sy ny faritry Tasy eo anelanelan'ny 12 degré Celsius sy 13 degré Celsius ny maripana. Omaloka ny andro ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Vadivavy ary ifandiminy rahona sy ny masoandro Rampitso ho an'ny faritry Orombe Matsiatra Ambony ary Amoronomania eo anelanelan'ny 12 degré Celsius sy 14 degré Celsius ny maripana. Amaranantsika azy ny amin'ny faritra Anosy sy ny faritra Androy samy omaloka ny andro, ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Hafa, ny any Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana, 14 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 19 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Hatreo ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahany ianao nanaraka ny LEJT hatramin'ny farany, manome fotoananao amin'ny manaraka indray izahay ny tenako kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Paperline, le choix de votre succès. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanulchano teo ny LEJT. La vache qui rit nanulchano teo ny LEJT. La vache qui rit parce que c'est meilleur de rire. Miss Ibrahim Madoul zay aleandrangà Tanantsirabe tamaga majoanga Pampianatra betraike fa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim manolotra anao ny LEJT. Mousli Makingeri. Ankafizy ny mousli eo am-panarahana ny LEJT. B-vitamine sy otrikaina natoraly. Mousli